izao fetiny masinday soerara izao misaorana angasitana sady isika mianakavy amin'ny fiombonantsika ao anatin'ny vavaka indrindraindrindra fiombonantsika sy fifanomezan-tanana ataontsika amin'ny fanatanterahana ity fanokafana ny jobig fa 50 taona anatongavan'ny président touriste eto amintsika ity. Zanaka simpanay masina mombatsika mianakavy mandrakariva ny fiadana ny tompo tamin'ny taona 1770 no tonga voalohany teto Madagasikara ireo missionnaire rédemptoriste. Dia manatonary izay amasinina ho diacre frère Rakotonasoa Jean-Yves. Inty aho tompo Andriamanitra io avia atreo izahay. Imasinday Jean-Yves Teka maritsika mianakavy ihany razia nazo diacre vaovao ary sika samia mandray sy mihinana amity anareo fa vatako ity atolotra ho anareo. It's okay.